Zao re ny teneniko teo a, zao re ny teneniko teo hoe zareo a, ireo ito ny camion a, ito ny camion a, dia ireo olona rehetrarehetra, ny olona rehetrarehetra nangalatra teo a, navelan-drareo mivoaka daholo ireny entana ireny. Hitanareo ireny olona voky ireny? Izao. Io izy io an. Dia ireny ary mbola misy miditra ireny. Dia io izy io, io hitanareo io fa tsy tena hoe avelan-dry zareo, avelan-dry zareo mangalatra izay mangalatra. Tsy haiko hoe inona izany, en plus izany an, ilay ny en feu i France Pub. Genre hoe tena mirehatra, doran-dry zareo tsinona. Dia ireny olona mivoaka ireny an, avelan-dry zareo mivoaka malalaka tsara. Y a pas de souci. Servez-vous. Tena ça part en couille, ça part en couille, on sait plus, tsy fantatra intsony hoe inona no tena marina amin'izao. Ity Antanjombato, ity Antanjombato eto Akaty. France Pub, angambany efa ho 4 heures izay no voaroba. Dia teo an, araka ny hitanareo teo amin'ny live teo, mandeha mivoaka soamantsara navelan-dry zareo mivoaka ohatran'ireny avy niantsena ireny ilay olona an. Tsisy, zareo koa ary teo nisy naka. Dia amin'ny faraparany amin'izay izay vao mody hoe avelao iny nefa tena ça part sur de l'hypocrisie an, sady tena fihatsaram-belatsihy be vata. Tsy hay intsony ity zavatra miseho eto ity fa tena mampalahelo. Dia io izao misy civil io miaraka amin-dry zareo io, tsy fantatro hoe ahoana sy ahoana.